paikady entina hisariana ny sain'ny mpanara-baovao mba tsy hanara-maso akaiky ny raharaha fanodiko-donam-bola nataon'ny mpitantana tao amin'ny valan-javaboarin'ny Tsimbazaza ny filazana fanomena ny vahiny ny fitantanana hoy ny ministera Piay androany. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy omaly ny taom-piotazana litchi 124 eto Madagasikara raha ho an'ny faritra Tsinanana. Sambo miisa 2 no voaomana hitondra ny vokatra litchi ary 4,000 alina taona no aondrana any Eropa amin'ity taona ity. Voantso tao amin'ny sampandraramsahana ny cybercriminalité anosy androany ny mpanao gazety Janora Mambazafy noho ny fitoriana nataon'ny ministra teo aloha Ramatoa Vonala Royazy. Resaka famoahana lahatsoratra mombana fisolokiana fiara nataon'ity ministra teo aloha ity no antony-draharaha. Razana miisa 7 farafahakeliny no hitan'ny mponina no taterina sy nalevina antsokosoko tao amina tokotanina tokantrano iray teny Ambohidrapeto raha ny fijoroana vavolombelona izay nataon'izy ireo androany. Falmerabantsika rehetra ny tokantrano tonga soa ato anaty Viva Événement amin'izao alina izao ary manazantsika mpanajana ihany koa anarak'izany hatramin'ny farany. Tsy marina ny filazana fa nafindra amin'ny orinasa aksiana ny fitantanana ny valan-javaboary Tsimbazaza raha ny fampahafantarana navoakan'ny ministera tompon'andraikitra androany. Heverina ho paikady entina anakonana sy anafenan'ireo tandrevaka sy fanodiko-donam-bola nataon'ireo tompon'andraikitry ny parka ny fampelezana ny vaovao diso izy ireo izay miatrika ny fanadihadiana amin'izao fotoana. Sylvain no mitondra ny andindiny momba izay. Nalaza tamin'ny tambazotra tserasera sosialy Facebook ary nivoaka tamin'ny Envakijery tonga hatramin'ny fanaovan'ny mpikaroka sy mpiasan'ny Tsimbazaza fitokonana mihitsy ny vaovaon'ny ely fanomena ny orinasa aksiana mandritra ny 30 taona ny fitantanana ny parka Tsimbazaza. Nivoaka tamin'ny fahanginana ary nandiso io vaovaon'ny ely io tamin'ny alalan'ny taratasy fampahafantarana ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiantifika. Mbola ny ministera no mitantana amin'ny valan-javaboary, tena nisy kosa ny tolotra fiaraha-miasa izay narosin'ny fondation aksiana tahaka ny amin'ireo tolotra rehetra manao fandraisana sy fandiniana ny ministera. Namondrona ihany koa ireo teknisianina ahafahana maneho hevitra manoloana ny tolotra satria mifantoka bebe kokoa amin'ny fanatsarana sy fitantanana ny tanjona. Tsimbazaza izay iray amin'ireo fobe-pikarohan'ny Maison Presse. Hevitra ambadika ny fampelezana vaovao diso mby an-tsaina voalohany no hoe anakona ny fanodiko-donam-bola nataon'ireo mpitantana ny parka. Vola izay tokony natao hikarakarana biby sy anefana ny karaman'ireo mpiasa. Raha ny loharanom-baovao sy ny zava-misy hita mantsy 3 volana tsy nahazo karama ireo mpiasa ary ny biby tahaka ireny tsy misy mpiareny. Fantatra raha teo fa eo ampanatanterahana ireo famitorana miodidina fitantanana ny parka ny IGE na ny Inspection Générale de l'État sy ny Bianco amin'izao fotoana. Andrasana ny valin'io famitorana io sy ireo fanapahan-kevitra mety ho raisin'ny ministera. Fanahazo fahafahana vonjomaika ireo olona 4 voaroroy tamin'ilay raharaha fahatrarana vato sarobidy tetsy amin'ny seranam-piaramanidiny vato ny volana oktobra teo. Tsy mbola mihiratra nefa mbola miatra nefa io didiny voaka io amin'izao. Mangataka ny anajana sy ny ampiarana io didy io ny solombavambahoaka vao iosy efa misy mantsy ny feo mandeha fa hitokony ireo mponina ho ilakaka raha toa ka tsy ampiarana ny didy raha ny fanazavana. Fandresena miray no mitondra ny andindininy amin'izay. Ny 12 novambra teo navoaka ny PAK na fitsarana miady amin'ny kolikoly ny fahafahana vonjomaika ho an'ireo olona 4 voaroroa tamin'ilay raharaha vato sarobidy teny amin'ny seranam-piaramanidiny vato. Hatramin'izao anefa mbola tanana ponja ireo olona ireo. Mazava ary mitombona ny taratasy nentin'ireo voaroroy matoa nivoaka io didy io hoy ny solombavambahoaka ny Iosy androany. Mpisara telo ane ny tsaran'io tao amin'ny PAK. Moa ve mpisara telo namoaka ny didy io zany tsy mahay. Sa misy mpisara mbola mahay akoatriny io. Nitovy ihany nefa ny zavatra nianarana. Ka mangataka ny mba amparana ny didy izay navoaka ny PAK izahay aty amin'ny faritsorombe. Anisan'ny voaroroa tamin'ity raharaha ity ny teratany Sri Lanka mpanao asa soa ao ilakaka ka olona narivo ny very asa noho ny fitazonana ity mpandraraha ity any am-ponja. Manambana ny tokona ihany koa ireo mponina ao ilakaka raha toa ka tsy ampiarina ny didy ka mahatonga ny solombavambahoaka manao antsoavo amin'ny fanajana izay didy mandalana mivoaka izay. Inona ary ny tandrona hitazomana an'ilay olona
misy feo be deaibe efa mandeha any hoe hitadiavana an'izao anaovana an'izao ana hitadiavana inona le olona io prix de référence io olona io dia nanao déclaration le vatony entiny zay anatin'ity taratasy ity zay zavatra zay ary ny prix dia nalaina tao amin'ny prix de référence misy valeur de référence zay nivoaka tamin'ny 19/12/2006 ny loi mamaritra anazy navoaka tao amin'ny attestation izy io 236/2021 tao amin'ny mine ary ny soniavy ny SGN mine tamin'izay fotoana zay anatin'io zany no akanan'le prix zay anodranana an'le vato vita ara-dalàna zany amin'ny alalan'ity taratasy ty ary io no nakanan'le prix raha tsy aivana mpandeha Sri Lankais iray nitondra vato sarobidy saika ho an'ny Sri Lankais no sarona teto amin'izay ranam-piaramanidiny vato ny 7 oktobra teo niakatra fampanoavana teny anivon'ny paky ny raharaka niditra ponjavonjomaika ireo efatra voaroroy ary rehefa nanao fanohanana nahazo fahafahana vonjomaika izao raha antsika atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity niako ny fivorian-drano teny mirandoolona COP 26 tany Glasgow miary volatserana mitondra ny adindina amin'izay ialanatsiny tsy fetezana teo amin'ny sary rehefa vony zay dia ho arahantsika mendalana eo fa mangataka ny anokafana ny seranam-piaramanidina ao Nosbe anokafana ny orinasa Secren ary ny orinasa Soavonio ireo fikambanana ny zanaky ny faritany Antsiranana tamin'ny fionan'izy ireo tamin'ny parlementaire avy amin'ny faritany Antsiranana omaly tetsy amin'ny lapa ny anteny mirandoolona tetsy Anosy arak'izany ny ompana teo amin'ny lafy ny fampandrosoana raha-toekarena ny fionan'ny solotenandreo parlementaire avy any Antsiranana sy ireo fikambanana samy hafa ary ny mpandraraha tamin'ity fotoan'ity Jerandremaro eo amin'ny tatitry ny filakevitry ny minisitra amin'ireo fanapahan-kevitra misongadina atao amin'ny filakevitry ny minisitra omaly dia nakantoavana ny tetikasa bureau central national d'état civil et de l'identité na ny CNESI sy ny fampitaovana izany manangona mitrandraka ary miaro ireo tahirin-kevitra momba ny état civil et identité ity sampandraraha ity ary mandray anjara amin'ny e-gouvernance eo ambany fahin'ny ministeran'ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana prodigy izay famatsimbola avy amin'ny banky iraisam-pirenena anisan'ny songadina tamin'ny filakevitra minisitra omaly ariva ihany koa ny firosoana tsikelikely amin'ny fananganana ny fonds souverain malagasy ka ny fametrahan'ilay société anonyme hitantana andreny vola amin'izany no dingana manaraka indray rafitra nandalo ahitana solotena avy amin'ny fiadidinan'ny repoblika ministeran'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola ary ny avy eo amin'ny banky foiben'ny Madagasikara no isahana ny fananganan'ilay orinasa société anonyme raha itsika amin'ny fampahalalam-baovao manaraka ny toy ny fampiaran'ireo fanapahan-kevitra samy hafa noraisina ny filakevitry minisitra omaly ataka ny ady amin'ny covid sy ireo tetikasa momba ny fambolena iadinina amin'ny tsy fanjarian-tsakafo any atsimo Madagasikara manampy izany ny tetikasa avy eo anivon'ny sekretariat-mpanjakana miadidi ny trano fonenana sy ny tetikasa ny filoha ary ny an'ny ministeran'ny angofo sy ny akoranafo fahatao ny 17 sy ny 18 desambra ho avy izao ny andiany voalohany amin'ny hetsika Antananarivo karakarainy ny commune Antananarivo renivohitra ho fanampin'ireo tanora amin'ny fitadiavana asa totosa omaly tolakandro atao amin'ny lapan'ny tanàna Analakely ny fionana teo amin'ireo mpandraraha sy ny solotena ny commune Antananarivo renivohitra mba ho fivoriana ara-teknika amin'ny fanatanterahana ny hetsika Antananarivo tetikasa izay natao anampin'ireo tanora amin'ny fitadiavana asa izy ity ka izay ho atao eny anivon'ny boriboritany neny eto Antananarivo renivohitra ny boriboritany faharoa no anomboan'izany ny 17 sy ny 18 desambra izao atao eny Ankatso ka ho raisina ny antoto taratasy momba ireo tanora fanampanazavana mom'izay tanjona dia ny anaterana ny asa any anivon'ireo boriboritany tsirairay avy ireo zany hoe anao fiodinana isaky ny roa volana zany hoe anatin'ny ray taona zany hotratrarina ny tanjona hoaterina any amin'ny boriboritany tsirairay avy ny asa eo anivon'ireo orinasa izay natsoina androany ireo ia amin'ity andiany voalohany ity moa zany dia hoe zana ho tena izay faran'izay mivelatra indrindra azo atao
zany hoe manomboka any amin'ireo tena farany kely, zany hoe ny olona tany amin'ny fanabeazana fototra na koa ny olona any amin'ny secondaire na ny universitaire na ireo olona indrindrandrindra tsika zao tao anrina ny arety mandoza ny coronavirus marobe ireo olona very asa dia hoezana hojerena avokoa. Kosa tsy efa vonina ny sary momba ny akony dian'ireo solotena ny antenimera ny olona tao amin'ny COP26 tany Glasgow teo arahantsika takizao. Niompana tamin'ny fanentanana mikasika ny toetra ranomaika any atsimo Madagasikara vokatry ny fiovan'ny toetrandro sy ny fahavonona ny antemeran-dolona malagasy hitondra anjara biriky amin'ny fikaroham-baolana amin'ny alalan'ny fambolena goavana manerana ny faritra eto Madagasikara ny fandraisam-pitenenan'izy ireo. Nitondra vokany avy hatrany izany satria tsy ho ela dia hanomboka izany fambolena goavana izany. Tamin'ny alalan'ireo fihaonana samihafa ihany koa dia nisokatra tamin'ny mpiara-miombonantoka vaovao vahiny ny antenimieran-doolona indrindra fa mikasika ny ahafahana mitondra vahaolana mahomby sy maharitra eny anivo ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana mikasika ny fiovan'ny toetrandro. Ankoatr'izay dia niona tamin'ny délégation-ny antenimieran-doolona ny filohan'ny faritra Corse ao la Frantsa sady filohan'ny commission transition écologique des régions de France Andriamatoa Gilles Simeoni, ny filohan'ny filankevim-pitantanan'ny Vanke Foundation Wang Shi, ny mpikambany parlemental man Ramatoa Liza Badoum, ny filoha lefitry ny FIDA Ramatoa Diotsana Puri, ny ministry ny principauté d'Andorre misahana ny tontolo iainana ny fambolena ary ny fampandrosoana maharitra Ramatoa Sylvia Calvo Armengol, ny tale général'ny Foundation for Climate Restoration avy any Californie États-Unis Andriamatoa Rico Eman ary ny solitenan'ny tetikasa Eden Andriamatoa Daniel Arts. Raha tsy ahivina dia ny filohan'ny antenimieran-doolona Herimanana Razafy sy ny lolin'ny Madagasikara zokiolona Andriamanjary Gendre no nisoliteny ity androm-panjakana ity tany Glasgow Écosse ny raika amin'ny 30 oktobra hatramin'ny 12 novambra lasa teo. Kosa tsy efa vonina ny sary momba ny fivorian'ny fikambanan'ny zanaky ny faritany Atsiranana sy ny solitenan'ireo parlementaire avy any amin'iny faritra iny dia hoarantsika takizao. Niompana teo amin'ny sehatra ny fizahantany sy ny fampiroboroboana ireo indostria any amin'ny tapany avaratry ny nosy iny ny fihaonana teo amin'ny fikambanana zanaka avaratra sy ireo fikambanana samihafa avy amin'ny faritanina Atsiranana ary ireo mpandray Tetsy Anosy Omaly manome tanana ny filohan'ny repoblika mba hahafahan'ny governemanta sy ireo olom-boatendry isa-tokony manao ny fanatanterahana ny tetikasa maro any avaratra amin'ny parlementaire hoy ny solitenan'izy ireo Andriamatoa Eric Bessou, loholon'ny Madagasikara sy Ramatoa Jocelyne Maxime, solombavam-bahoaka tsy maintsy enona ihany koa ny tolo-kevitra maro samihafa avy amin'ny fikambanana sy ireo mpandrara tahaka ity natao ity hoy ireo parlementaire. Tapany avaratra Madagasikara io zany hitatsika fa miaina ao anatin'ny fizahantany Osibea, Diegoa, mazava ho azy zany miaina zay fizahantany zay. Fatrandrasan'ny olona dia ny fisokafan'ny seranam-piaramanidina zany ahafahana mandray ny loha fizahantany avy any ivelany zany indrindra faritany ny faritry ny Osibea zany ka dia miasa ho an'izay moa zany ny tenany Amenaday ahafahana mampandeha zany zay lafiny fizahantany zay. Tetsy ankilan'ireo mpandrara dia nilaza fa vonona ifanometanana hatrany amin'ny fitondrana ary hiara hiasa amin'ireo parlementaire ireto raha mifanometanana ny rehetra dia tsy ho sarotra ny fampandrosoana hoy izy ireo. Fampisedra olana vokatry ny fiovan'ny toetrandro ihany koa amin'izao fotoana ireo tanitsapy mpitrondro an-tanimbary ity sehampiarina iray ity izay efa mahazo vahana eto amintsika ary isany mamelona fianakaviana maro ankoatra ny tombony azo amin'ny famokarana trondro masy dia manatsara ny vokabary ny fampiarana ny fiompiana trondro an-tanimbary hoy ireo tanitsapy. Andaniela Martina sy Setra Andrenabo. Raika amby 20 taona teo izao no nidiran'ny Espérance teo amin'ny sehatry ny fiompiana trondro an-tanimbary. Ety amin'ny Fokontany, Manantena Soa, commune Mahavelona, district Ankazobe no misy azy. Dia nisy fahatsarana vary satria ny trondro moa zany sady mihevohevo le vary mo misy fiakaran'le rano, misy fidinan'le rano dia misy tombontsoa eo anatrehan'le vokatra na dia nisy nijanona ary dia tsaratsara kokoa zany le vokabary satria vokabary moa tiatavinao dia sady vary ny laoka zany le fiompiana trondro. Trondro vahiny io no fiantso ireto karazana trondro ompiana eto. Matavavoaka trondro vavety 1 kilao isan-taona eo izy ary zana trondro mandidina ny 5 alina izay vatsiana amin'ireo distrika mandidina raha nambarany hatrany.
mahavelona ny asa fiompiana trondro an-tanimbary hoy Espérance. Namena taminy zanaka naterako dia nidimy tamin'ireo mba tafitako tamin'ny fianarana noho ny trondro ihany tena garantiko hoe trondro napitako an'ireo zanaka keliko ireo satria tena moa mataditsaha dia vokatry ny ahitany misy amin'izao fotoana nefa lasa mihena ny zana-trondro opinety dia hatreto zany a le fiompiana trondro a tena mahavan'le olam-piainana mihitsiny fa ny olana zany a dia mimpangalatra sy ny rano ireo zany tena olana lehibe aminay. Faniriny Espérance hatrany ny mba hitarany ity sehampiariny ity izay atsoiny ny tolotanana amin'ny fanampiana amin'ny fampidiran-drano eto amin'ny fokontany misy azy. Tatsa-piompi-trondro manodidina ny 4,000 eo no azo tohana teknika fiofanana avy amin'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ilay tetikasa ampiana faharoa ny Afafi Centre vatsy ny vondrona Europeana vola commune 10 no iasan'ity tetikasa ity ato anatin'ny faritra Analamanga sy Tasy ka isan'izany ny distrika Anakazobe tanjona no ampiarana ny fomba maharitra ny vola miditra amin'ny fiompiana trondro eny ambanivohitra ny fanamafisana ihany koa ny famokarana tsy mampiasa akora simika 300 taona isan-taona no zana-trondro atao ho asan'ireo tantsaha 4,000 isan'ny tetikasa haritra 1 taona izy ity nantomboka androany ihany koa ny fanatanterahany tetikasa ampiana faharoa ity fanampanazavana. Ny tetikasa zany tena tsy mifidy mihitsy hoe natantsaha io hoe manana toerana ohatran'iza fa rehefa manana tambary ka hita hoe mety amin'ilay izy fa misy kosa ny hoe faritra izay tsy mety ohatra izay tany mety mora ritra ohatra tratry ny haintany misy koa nefa mora tondra-drano dia reny zany isan'ny hoe vato misakana ao anatin'izy fa miezaka foana ihany zahay ao anatin'izay ny hoe inona ny ahafahana toroana hevitra tarihana lalana ry zareo ny amin'ny hoe inona no ahafahantsika manatsara n'le fiompiandry zareo hatrany mba ahazo tombotsoa anatin'le tetikasa izy. Fanosokafana tamin'ny fomba ofisialy omaly ny taom-piotazana letchi raika amby roapolo sy roa arivo eto Madagasikara atao faritra Antsinanana. Toy ny isan-taona dia samoroa no voahomana hitondra ny vokatra letchi raha 4,2 taona no ahondrana ny Eropa amin'ity taona ity. Anisan'ny mampitombo sy mampiroborobo ny lafiny ekonomika eto Madagasikara ny fanondranana vokatra tahaka izao izay tsy maintsy arahina maso akaiky ny fenitra rehetra momba ny fanondranana izany. Tonga nijery ny fizotra ny fanondranana eny anivony serana Tsambony Tomasina ireo tompona andraikitra tao an-toerana androany. Lovanantenay eo amin'ny sariny Rivra François Fiva Tomasina. Teto Nalamalitra no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny taom-piotazana letchi raika amby roapolo sy roa arivo tamin'ity taona ity. Zava-dehibe ho an'ny faritra izany satria samy mampiroborobo ny lafiny ekonomika eto Madagasikara sy manome endrika ny firenentsika ny ivelany ny fanondranana vokatra toy izao. Toy ny isan-taona dia nisan'ny Baltic Clipper no mitondra ny vokatra makany ivelany ary 4,000 taona eo no ahondrana amin'ity taona ity. Izany hoe 4,000 taona ny andiany voalohany ary 7,000 taona eo ny andiany faharoa. Nanomboka lomaly tamin'ny 4 no nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ny totazana sy fagnondramana letchi. 4 ora ty aorina dia nanomboka lahaly zany nagnara-maso ny jery fotony ny fomba fikarakarana ny letchintsika zany manomboka izy tonga avy any amin'ny mpamboly amin'le fomba fikarakarana anazy amin'le station de traitement le orinasa jiaby mpagnondrana satria ny tsara ho fantatsika dia ny vokatra letchi zay miainga avy eto Tomasina dia magnome ny endriky Madagasikara agny ivelany. Azo antoka zany fa dia ho tsara ny endriky Madagasikara agny ivelany ho afapo ny mpanjifa dia iroborobo zany ity ataontsika hoe sehatry ny letchi ity ho an'ny faritra Antsinanana ho an'ny tanànan'ny Tomasina ary indrindra ho an'ny Madagasikara. Ratsaivina dia ny andron'ny talata teo no tonga teto Tomasina andriamatoa ministry ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana nijery ny fiomanana farany tamin'ity taom-piotazana ity ka ny gouvernoran'ny faritra Antsinanana Rafitson Richard Théodore sy ireo tompony andraikitra eto an-toerana kosa no nitarika sy nanara-maso akaiky ireo fenitra tsy maintsy arahina amin'ny fanondranana. Nisy ny afatra ho an'ireo mpiantsehatra dia mba ho taom-piotazana lavitry ny loza ity taom-piotazana ity.
fa amin'izao akatoko ny fetiny Noël sy ny faran'ny taona izao dia maro ireo tolotry ny Canal Plus ho an'ny mpanjifa azy. Misy ireo tolotra sahazany rehetra na ireo izay efa mpanjifa ny Canal Plus na ireo vao hanjifa ireo tolotra ao amin'ny Canal Plus. Ary tahak'izao ary ny publi reportage momba izay. Maromaro zany ireo tolotra ny karakarainay ho an'ireo mpanjifa amin'ity faran'ny taona ity. Misy koa ho an'ireo izay mbola tsy nanjifa Canal Plus hatreto, ao ny tolotra nasehonay. Anisan'izany tolotra zany moa zany dia ho an'ireo mbola tsy mpanjifa aloha zany dia 50 000 ariary amin'ity manomboka 19 novembre ka hatramin'ny 31 décembre zany dia efa afaka manjifa Canal Plus. Ao anatin'izay ny matériel, ny installation sy ray volana amin'ny bouquet access. Ho an'ireo izay efa mpanjifa amin'ny Canal Plus tsy adinonay mihitsy izy ireo amin'ity andro fety ity, ka noho izany dia mahazo cadeau 15 jours amin'ito Canal Plus ho an'ireo rehetrarehetra izay manao réabonnement manomboka amin'ny formule access. Tsara koa ngamba ny marihana fa ireo mpanjifa efa manana tokanal dia efa manana ny atao hoe traitement VIP izy ireo. Maro ny service efa omenay azy ireo ka manentana anazy ireo zay anantona na ny service client na ny boutique anay izay efa mahafantatra ny service. Io moa zany service ho an'ny Christmas fa service mandavataona ho an'ny ireo zay efa mpanjifa ny Tokanal Plus. Maromaro koa ny programme hita mandritry ny ty faran'ny volana novembre sy ny volana décembre ity ao amin'ny Canal Plus Madagascar. Ny voalohany angambany dia ny chaîne du Père Noël. Iny moa zany efa fanaonay isataona, chaîne éphémère moa zany filazana azy satria jusqu'au 2 janvier fotsiny izy io zany no mandeha ao amin'ny Canal 19. Natokana izy io ho an'ny ankizy zany ahafahan'ny zareo manararoatra ny programme de Noël mandritry nyty Christmas ity. Misy ihany koa karazana programme maro toy ny programme sport. Ny foot moa zany dia efa tsy ahitan-jiraina satria efa maro ireo match sy miseho eo amin'ny chaîne Canal Plus Sport eo. Ao ny Champions League, ao ny Ligue 1 Uber Eats, ao ny Liga, ao ny Bundesliga. Dia ho an'ny ireo tsy dia mpijery foot indray dia misy moa zany raha ohatra ka série dia ao ny Novelas TV sy ny Novegas izay misy karazana tantara mitohy efa nanomboka tamin'ity semaine ity na semaine maromaro zay ka mbola hitohy amin'ny volana novembre sy décembre. Ho an'ireo izay mpakafy cinéma indray kosany dia tsy adino izy ireo satria misy affiche maromaro ao amin'ny chaîne Canal Plus. Anisany angambany tena affiche tsara indrindra dia le film vaovao an'i Angelina Jolie, Ceux qui veulent ma mort, izay ho hita ao amin'ny chaîne Canal Plus. Ny tiako tsindriana eto koa angambany dia ny My Canal. My Canal zany application izy io gratuit ho an'ny mpanjifanay rehetrarehetra, zany hoe rehefa manjifa Canal Plus ianao dia efa manana accès gratuitement amin'ny My Canal io. Ahafahan'ny mpanjifa manaraka ny télé arakaraky ny abonnement arakarak'izay toerana tiany, na tomobile io na makaiza io dia raha ohatra moa zany izy ohatra mpijery baolina ohatra amin'ny Canal Plus Sport ka tavelana anaty embouteillage dia afaka izy mandeha mamelona ny My Canal zany dia manaraka an'le match ao amin'ny le chaîne Canal. Fa manomana ireo fifaninanana maro samihafa idirana ho piatsa-mpanjakana sy ireo hiditra eny amin'ny université mpanjakana ny PRECAS itsakady fotsiny amin'izao fotoana izao ho an'ireo izay maniry hifaninana amin'ireo fifaninanana maro samihafa ireny. Omenanao mandritra izany ireo lesona sy ny fampiarana ary paikady rehetra ahafahana mahomby amin'ireo fifaninanana idirana ho piatsa-mpanjakana rehetra. Ary tahak'izao raha publi reportage momba izay. Ny PRECAS akady fotsy dia manomana fanadina-mpanjakana amin'izao fotoana izao. Voalohany dia ny percepteur en finance bac plus 2 lana vavy izy zany, dia ny concours amin'ny 9 mars 2022. Ny fidirana ato amin'ny PRECAS kosa dia amin'ny 22 novembre ho avy zao. Zany hoe amin'ny latsinainy zany fidiran'ny percepteur en finance ato amin'ny PRECAS. Faharoa dia ny police municipale sy ny pompier. Police municipale kosa dia niveau BPC dia lana vavy ihany koa.
ny concours dia misy dingana anankiroa voalohany a ny oral zany a amin'ny 22 janvier ny sport ary ny oral amin'ny teny malagasy kosa dia amin'ny 1er sy 2 février ho avy zao dia ny écrit amin'ny 5 mars dia ohatran'izay koa nen'ny pompier lana vavy a dia niveau BPC dia ny dingana anankiroa koa ny voalohany a dia 28 janvier sport dia ny 3 sy 4 février dia oral amin'ny teny gasy ary ny 5 mars kosa dia écrit 5 janvier fidirana atao amin'ny PKS manina moa hoe 5 janvier satria 4 janvier vao mivoaka ny liste ny olona zay afaka manao an'ireo police municipale reo sy ny sapeur pompier manarak'izay dia ao ny ireo afaka baka eny akanso zany a 2021 ny droit économie gestion sociologie ny polytechnique ary ny agro reo kosa dia amin'ny 5 janvier ihany koa no miditra fa ao koa reo le zay lina zay teanao greffier na police nationale na gendarme dia misoratra anarana dia zao afaka misoratra anarana mba raha-mpiandry ny avis de concours zay ho avy atsoatsy matière be dehibe fa ny nataonay dia hoe misy amin'ny 12 reny zany nataonay dia misy miditra ny fito maraina dia ny sabotsy manontolo manomboka ny fito ka hatramin'ny ariva any amin'ny amdimy sasany any fo mirava nahitana amin'ny PKS akato fotsy dia eto akato fotsy 30 metatra eo ambanin'ny shell raha ho any atamin'ny mena ianao ary 10 metatra kosa avao amin'ny nectare amin'ny madame Bodo raha ohatra avany atamin'ny mena ianao ny téléphone dia 033 85 788 55 033 85 788 55 na 034 13 234 20 nanomboka ny taona 2024 no nankalaza ny andro maneran-tany ho an'ny filozofia Madagasikara raha tsy nisy ny fankalazana tamin'ny taondasa teo noho ny antony ara-pahasalamana miveriny izany amin'izao fotoana ary ny hitatra ho herinandro ny filozofia manomboka androany ny fankalazana izany izay iarahan'ireo fikambanana ny filozofia eto Madagasikara manatotosa amin'ny UNESCO fivoarana sy anjara asan'ny filozofia manoloana ny tsirairay sy manoloana ny fiarahamonina no hisarihana ny sain'ny olona mandritra izany fanazavana Fapahana fiarahamonina zany ankehitriny hoe inona ny lanjan'ny filozofia any am-pianarana dia manomboka efa tena hoe malisika amin'ny mpianatra ny filozofia amin'izao fotoana izao afa ny taloha ny eritreretiny hoe zany filozofia zany sarotra zany filozofia zany mila sanatry izany misy miteny hoe raharaha bala dia raha ankehitriny moa tsika miresaka an'izay dia hoe ny zavatra tsapa dia bebe zany ny olona manomboka mahatsapa ny resaka ohatra hoe ny civisme mahatsapa ny malagasy hoe eto amintsika tokoa ankehitriny dia ohatrany tsy voadantsony ohatra na fanajana ray amandreny sotoavy isan-karazany dia izay zany hita hoe ezaky ny mpampianatra filozofia ezaky ireo olona izay mianatra ny filozofia no mampita izay any amin'ny fiarahamonina amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia tena ngeza be ny raisiny UNESCO hoe interaction de l'humain face dans son environnement social, géographique et politique ahitantsika ny fivoahana eo anivon'ny fiarahamonina fivoahana eo anivon'ny tsirairay avy atongavana amin'ny anjara toeran'ny tsirairay eo amin'ny fampandrosoana zany ary indrindraindrindra anatrarana ny foto-kevin-dehibe ijoroan'ny UNESCO zay atongavana amin'ny hoe fandrimpahalemana marin-drano na idéal bebe eo amin'ny tontolo ny asa fanaovan-gazety kosa indray vao antso tao amin'ny sampandraramisahana ny cybercriminalité anosy androany ny mpanao gazety Jeannot Ramamazafy noho ny fitoriana nataon'ny ministra teo aloha vao nalaroy azy lahatsoratra voalaza fa nivoaka tamin'ny page Facebook ny ity mpanao gazety ity ny 17 septambra 2024 momba ny fisolokiana fiara nataon'ity ministra teo aloha ity no anton'ny fitoriana fandraisana miray amin'ny sariny Yves Chanel notoriana amin'ny ministra ny asa tanana sy ny kolontsaina teo aloha vao nalaroy ny mpanao gazety Jeannot Ramamazafy ka nalaina ambava ny tato amin'ny sampandraramisahana ny cybercriminalité teto anosy androany
ny fanoratana momba ny fisolokina fiara nataon'ity ministra teo aloha ity ny votoantony lahatsoratra tamin'ny pejy Facebook. Voatonina ao anatin'io lahatsoratra io avokoa ny loharanom-baovao izay tsy fanaon'ny mpanao gazety. Hoy Jean-Laurent Mambazafy Androany. Fa ny tena mampanahirana amin'ilay izy le zareo amin'ny Facebook nanatavy resaka dia safidy zany misy zavatra saminy fa tsy nisoratako kory dia tafiditra ao anatin'le dossier ka nytiako ambary dia tsotra maheno tsy mahita an'ity reportage nareo ity madame Vonalaroy naniavany dia ampitao aminy le zavatra nisoratana farany ato amin'ny procès verbal izay nisoniavany reto namana ato amin'ny OGM reto hoe afaka izy tsy olana misy mba mionamiko mivantana misy madame Vonalaroy satria izy dia mbola tsy mifampiresaka mihitsy zay hatramin'izay na izy ministra na taloha na amin'izao fotoana izao mba hanatsara zavatra kokoa satria le Facebook tompo dia tena zavatra dangereux asa tokony fantatrareo voaingana mihitsy zao ny anarako Jean-Laurent Mambazafy misy manao article dia alefany any amin'ny WhatsApp voatery nanoratra misy tsy zany nanao an'iny toatr'izay koa zany misy lahatsoratra nampisin'ny commissaire taty hoe zaho nanoratra azy tsy dia tsaroko loatra aloha fa hitiahaka ihany fa sendra hitako tsy maintsy ateriko aty amin'ny cybercriminalité amin'ny police eto fa zay ny teneniko mitandrema daholo ny tsirairay amin'ity resaka Facebook ity fa misy olona miseho malala amin'ny fiainanao no enao raha vao ny olona miseho malala amin'ny fiainanao no enao dia mba mandini tena fa tena efa tsy izy zany. Mampametra-panontaniana araka izany raha tokany nisy ny piraty na nanao fisolokiana ny pejy Facebook ny mpanao gazety nanatrika ny fakanambavany teto Anosiandroany ny avy eo anivon'ny OGM. Eo amin'ny trangam-piarahamonina razana miisa 8 farafahakeliny no hitan'ny mponina notanterina sy nalevina ntsokosoko atao amina tokantrano iray tao Ambohidrapeto raha ny fijoroana vavolombelona nataon'izy ireo androany razana izay niteraka resabe sy nampatahotra ireo mpiramonina ny ely mihitsy ny feo afafatin'olona nondahana na irony karazana mafia irony mihitsy ireo nalevindreo nanao fangatahana tamin'ny tompona andraikitra sy ny polisy anokafana fanadihadiana amin'ny raray ireo mponina ao an-toerana. Sa Sylvain sy Judicaël Randjenerina no mitondra ny andihadiany mom'izay. Tranga tahaka ny reny amin'ny orona tsara vahiny reny nampiaina an'ity tokantrano ity ny mponina Ambohidrapeto raha ny fitantaran'izy ireo. Tokantrano nitanterana razana maromaro ny alany arabe ary nalevina teto tokotany. Teto amin'ity toerana ity zany dia misy olona langa hoe langarazana dia tato amin'ity ohatry lavabarika ilay izy mena sitriny telo nisany dia taonan'ilay izy aloha fantatray le ohatry hoe dokerany taonan'ilay izy fa le eto amin'izany tondra anazy tsy fantatray fa hitany fotsiny hoe mazava fotsifotsy. Na ilay lavabary raha miendrikendrika fasana ary fantatra ihany koa fa nisy tamin'ireo razana sasana no nalevina tato anatin'ireto tonkotany tsy lavitra ny trano reto. Ny tena fanontaniana nitikitika fa tiavaiza ireo nitanterina sy nalevina teto be ireo resaka nandeha no heverina mihitsy ho razan'olona avy-novonoana ireo nitanterina. Ka mifatotra ohatran'ireny olona le amadika ireny le izy dia zay fotsiny eritreritra faty zany le izy hoe anona fa reny ohatran'ireny hoe mamadika ireny zareo. Ao koa moa zany misy olona miteny mihitsy hoe tanetaka ohatr'izany tsy fantatro aloha fa mizaho tsy nahita maso izany zay tsy fantatro fa ny fotony zay. Ny filoha am-pokotany nanao fanairana voalohany tamin'ny tranga tsy fantatra mazava ny isan'ny razana mihodidina amin'ny valo no hitany tanterina rehefa natao ny fanadihadiana razana tamina fasana saingy nafindra sy nalevina teto rehefa nisy ny vidiny tany nisy io fasana io. Tsy fasana izy ity fa karazana ohatran'ny lavabary ny nasindrareo ato amin'ity tanàna ity razana zay lazay hoe avy eny be masoandro ny zany tany novidian'olona dia nisorona le razana dia zay natonga azy namindran'reto eto amin'ity toerana ity. Tao anatin'ny commune be Masoandro Itosony ny havinan-drazana raha ny fanazavana ihany. Alalina avy amin'io commune io nasehon'ny tompontrano rehefa nanadihady ny fokotany. Tokony tsy hanao baranahana zany le olona fa tokony anarany ambaratonga fahefana rehetrarehetra satria ny fokotany tsy afaka mamea lalana zany na maso mandidy amin'ny tanàna fa tsy maintsy ambany fifehezan'ny commune zay miay azy.
dia tokony anaraka maratonga izy a mandalo fokotany dia mitany commune mandefa manome alalana izay amindra razana na andevina ohatran'izay. Tamin'ny vanim-potoana mbola nampirongatra ny valanaretina Covid-19 tsy niseno ny fahazahoan-dalana amin'ny famondrana razana no nanaovana ilay tompontrano azy araka ny nomafisiny avy amin'ny ivy amin'ny fiadedena Ambohidrapeto. Mitatotra azoko avy any amin'ny vahoaka dia hoe tamin'ny période-ny confinement no nisy io zavatra io fa enoko azy araka lazain'ny olona dia ohatrany hoe tsisy taratasy le izy. De toute façon anatina période tsy azo amondrana razana no se passé le zavatra. Mpaneran-tany ny voalaza fa antony asan'ilay voatondro ny mponina ho nanao famondrana razana an-tsokosoko. Tonga tetỳ an-toerana androany ny polisy-pirenena nanao ny fanadihadiana saingy tsy tratra eto an-toerana ny tompontrano. Tsy afaka natao ny fisavanareo tany sy lavaka voatondro nantrianareo razana, andrasana arak'izany ny tohan-drarà izay tena mitana ny saina manodidina na dia efa volana vitsy lasa ary. Raha ny vaovao farany dia tonga teny toerana ny zandary androany hariva efa ela nefa misy fitaraina ny tirara ity ary efa nampanatsony zandary ireo olona mandevina tsokosoko ireo saingy tsy ely ny tohin-drarà taorian'ny fidinan'ny polisy teny toerana zany vao nihetsika ny zandary. Eo amin'ny vaovaon'ny sosialy kosa indray anatin'ny fiomanana amin'ny fahavaratra dia miroso amin'ny fanatanterahana ny tetikasa fanadiovana tatatra ny any amin'ny boriboritany fahenina amin'izao fotoana izao. Eraka Antananarivo mihitsy no anaovany ity hetsika ity matetika ny commune Antananarivo renivohitra azy. Fity miariko feno no mitondra ny tatatra moa izay. Mponina manodidina ny 304 eo no mivezivezy isan'andro amin'ity lalana ity. Mampitarana ny mponina eto Tanjombe ity tatatra ity indrindra rehefa fotoam-pahavaratra satria tsy etsy ny fako ny tatatra any ka tafiditra trano mihitsy ny rano maloto na mikorina ny tambary. Mahakasika an'ity tatatra ity fotsiny dia efa tsetsina tanteraka izy ity, tsy misy rano raha vao avy izany ny orana dia efa mihoatra ety amin'ny arabe satria tena feno. Lasa tsetsina lizy dia zahay any ambany any zany tena mitondra ny vokany mihitsy tsetsina lizy dia any aminay foana farany. Zay amory tanàna ohatr'izao dia miakatra any aminay daholo ny voalavo, mipesta n'inona zany mamely. Eza fa na ny fofona na n'inona zany dia miaritra n'izany daholo ny ankamaroan'ny fokotany na mandalo dia manerina be ny fofona avoakan'ilay dalina. Ankoatr'izay miteraka fitohanan'ny fiara ihany koa ny fiparihan'ny fako. Miditra amin'ny fanadiovana ity tatatra amin'ny refy 200 metatra ity arak'izany ny komina eny Amboriboritany fahenina sy ny fokotany Tanjombe miara-miasa amin'ny komina Antananarivo renivohitra mba hiatrehana ny fahavaratra fa ihany koa hanadiovana ny tanàna Antananarivo. Nisy koa ny fepetrany raisina manokana mba hisorohana ny ahatsetsena ny tatatra indray. Fa etsakilany ihany koa efa tonga dia avy hatrany dia misy vahaolana noraisinay izay ametraka ny antsoina hoe grille de filtrage any anatin'ireny kanalina ireny dia mba amin'izay tonga dia mba mijanona zany ny fako tsy lasa lavitra be. Manentana kosa nefa ny tompona andraikitra amin'ny fahatsiarovan-tenany tsirairay amin'ny fitandrona fahadiovana ary nanamafy ihany koa fa hoentitra ny komina manomboka izao. Manao antsoavy ny mponina hoentitra ary hoasika ny boriboritany fahenina manomboka eto ary tsy intsony izay olona mbola tratra mini manao an'izany zavatra dia mandrora mitsilany rehefa manary fako eto dia izy ihany no difotr'indrano. Eo amin'ny vaovao ara-panatanjahantena medaly volamena iray vola fotsy 4 io ny vokatra ny ambozonany ny sokady zandry ny hoan'ny taranjatsipika ny etobe ny maraina teo raha ny gadona tanindrazana avy niatrika ny fiadina tompon-dakeran-tany natao tany Espaina ny faha 12 hatramin'ny faha 14 ny volana novambra lasa teo. Vokatra tsara izao azon'ny taranjatsipika ny etobe malagasy izao taorian'ny fiverenantsika teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena indray noho ny fankatoavan'ny federasion ny iraisam-pirenena ny FSBM na ny Fédération Sport Boule de Madagascar zany. Ianjara Razonarvelo. Navita ny tsara ny ekipa malagasy sokady zandry nandritra ny fedian-dombon-dakanera-tany natao tany Espaina ho an'ny taranjatsipika ny etobe iny. Irandriamanandray Tsior Faneva no nitondra medaly volamena ho antsika tamin'ny alalan'ny fifaninana amin'ny tifitra na ny tir de précision. Raha ny performance aloha dia nanantena be mihitsy hoe azo fa faly fa nahazo vokatra tsara dia le nahazoana karo teo amin'iny tena tombony nahazoako an'ilay izy. Fa teo amin'ny lalao an'olo telo miaraka na ny triplete ho an'ity sokady zandriny ity dia lavo ny Frantsa tamin'ny isa 13 no 12 teo amin'ny lalao famaranina isika malagasy. Nizarany mety ho antony izay faharesena izay moa ny mpilalao sy ny mpanazatra teto Ampatongavana androany. Ny lesika aloha zany teo amin'ny nisy deux avantage tokony ho azahoantsika mainina
be deaibe fa lasa tsy grosse maina le izy dia nahazo avantage ny adversaire ohatra nampiakatra ny moral le teo amin'izay fa tsy nampaninina ihany nefa fa zay ny hitako tena lesoko zany tamin'le combat. Ny azo lazaina aloha zany dia nitondra vokatra ho an'ny firenena malagasy ny équipe zay na délégation zay nandeha médaille d'or anankiray dia médaille d'argent anakefatra. Tsara zany raha ny isan'ny mpilalao sy ny mpandray anjara no resahana na devise na raha le joueur tsy nampiseho an'izany mihitsy zay tamin'ny endri-dalao kanefa kosa mety mba misy kely ihany angamba ny mety hoe mitsanga reny rehefa any amin'ny pression ambonimbony fa ny zavatra azo atsaraina amin'ny manaraka zany dia hoe izay le fandaminana izay dia mba azahoan'le joueur mahazo repos zany avant le championnat. Délégation iray tany Espagne moa ny sokajy zandriny sy vehivavy niaraka tonga tetsy Ivato androany. Ho an'ny sokajy vehivavy dia nipetraka laharana fahadimy isika teo amin'ny fiadiana ny tompon-dakiran-tany iraika amby roapolo sy roa arivo ho an'ny taranja tsipika nety be indy. Lesika ho an'ny ambavilanitra malagasy ny filalaovana tamin'ny tanimando hoy ny mpanazatra ka izany ny tombony ho an'ny Thaïlande izay landresy atsika. Ny vaovao patra no anizatsika ny fampalalam-baovao nateraka kotomavy no miaraka aminao anatin'ny vaovao amin'ny teny frantsay. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny rapisy indray. Veloma tompoko. Na ny fahafatesana no miandry ireo dahalo sy mitambajotra pakan-keriny na izy ireo miala avy hatrany atao anatin'ny faritra Betsiboka ary tsy matahotra ny fanandrina amin'izy ireo ny governory amin'ny Betsiboka. Fanambarana pahabemaso ny governory ny Betsiboka niaona tamin'ny vahoaka Nambakiriny ity ny alarobia 17 novambra teo. Manao asan-dalo manao didinapinina ny faritra ity dia tsy atahorako fa edivako hatramin'ny farany ary fongorony hatramin'ny farany. Sotra n'Andriamatoa filoham-pirenena Andriamatoa Andrinirina Rajoelina fa izady tsy nieritreritra mihitsy hoe ho gouvernoura ny faritra Betsiboka. Kanefa hafa ihany nitaikefan'ny Jean Roger sy teraka zay. Dia nampitsangana nareo manam-boninahitsy tataovina tampony loha fa tena nanao raha tsy manjary dia mahoaka tsy ho votsitra any amin'ny fitsarana izy monsieur le procureur monsieur l'avocat général en cour suprême asitehaka moa zany. Ny tolakandro nisy avy hatrany ny fivorian'ny dinan'ny Betsiboka amin'ny ray tsy miverina niarahana tamin'ny vondron'ny mpitandron'ny filaminana misana ny fandriampahalemana na OMC sy ireto mpiray dina ary ny vahoaka teto Ambakiriny. Vonina dia vonina amin'ny angady sy ny arina amin'izany ady amin'ny tsy fandriampahalemana sy hiady amin'ireny dalo manao kidnapping reny indrindra fa le tambajotra zay eritreretina fa misy amin'ity faritra ity manao an'izany kidnapping zany. Notsenain'ny vahoaka n'Ambakiriny tamin'ny karavona ny governoura paritra. Ambakiriny toerana nalatsaniny ny tavon'ny governoura paritra ny Betsiboka ankehitriny. Mpampianatra 500 tamin'ny andian'ny fahafito sy fahavalo avy amin'ny farim-piadidy mpampianarana fito eto Vakinankaratra no nandray ny taratasy fifanarahana arak'asa ny farany herinandro teo. Natomboka ihany koa ny fampiofanana ny mpampianatra sy ny taletsekoly. Tafiditra ao anaty velorano fahefatry ny fitondram-panjakana ireo ho fanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana sy fampidirana an-tsekoly ny zaza malagasy ary fanatsarana ny fitantanana. Fampifanana ireo mpampianatra rehetra dia efa manomboka ho amin'ny fanatsarana izay nivoatra tamin'ilay forum régional mandeha koa tamin'ity herinandro ity fampifanana ireo taletsekoly rehetra eto amin'ny faritra Vakinankaratra fanatsarana izay hoe accès stratégique telon'ny ministère zay dia ao ny hoe accès dia ny qualité ary ny bonne gouvernance dia ho an'ny bonne gouvernance zany izay fampifanana ny taletsekoly rehetrarehetra zay ho an'ny accès indray dia anisan'izany itony fandraisana ny mpiasam-panjakana itony mba ho tena mpiasam-panjakana raikitra fanamaivanana ny vesatry ny ray aman-dreny ary ny fahatelo dia ny fampifanana ny bonne gouvernance fampifanana an'ireo taletsekoly rehetrarehetra fa eo ihany koa efa tonga avokoa rehefa misitraka an'ilay aide spéciale amin'ny mpampianatra amin'izao lay 300,000 ariary. Akoatra izany noraisina ho mpiasam-panjakana raikitra ireo mpampianatra 9 ka hatramin'ny 5 taona.
nanome toky reto mpampianatra vao nandray ny fifanarahana arakasy reto fa hanao tsaratsara kokoa noho ny teo aloha. Teto amin'ny kianjan'ny Lycée André Resampantsirabe no nanaovana ny lanonana izay natreha ny olo manan-kaja maro.